Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany no anolorana antsika indray ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity takarivan'ny alahady ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay dia mbola ao anatin'izay volon'andro somary mafampana izay isika satria dia efa hiditra ho any amin'ny tsikelikely mankany amin'ny fahavaratra. Na izany ara dia ho maina amin'ny ankapobeny manerana ny nosy ankoatra ny aty amin'ny manodidididina ny avaratra andrefana aty no misy tandrifin-drahona kely izay somary ho hitantsika ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ary ny toetry ny andro. Rahampitso maraina izany, raha ny tapany atsimon'ny Nosy manontolo aloha dia hisy ny andia andian-javona ny vao maraina amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro sasantsasany aty amin'iny atsimon'ny Nosy rehetra iny. Aorian'izay moa dia hibaliaka ny masoandro. Eny amin'ny tapany avaratra kosa somary mbola misy ihany ny rahona mitsitokotoko, mety hisy orana malefaka ny morontsiraky ny Analanjirofo manodidina ny morontsiraky ny Maroantsetra iny. Ny tolakandro kosa indray ho an'izay toetry ny andro izay ihany ary dia mibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy. Misy tandrifin-drahona kosa, tandrifin-drahona vitsy ny takariva aty amin'ny atitaniny Melaky aty, aty amin'ny ilany andrefan'ny Bongolava, mahazo ny farany avaratry ny faritra Miandrivazo izany, dia aty amin'ny farany andrefan'ny faritra Boeny, izany hoe manodidididina ny tapany andrefan'i Soalala iny izany no hisy tandrifin-drahona kely Miserana toraka izany ihany koa mandrahondrahona aty amin'ny morontsiraky ny Atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany aty. Mbola mandrahona hatrany moa ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia 27 ka hatramin'ny 30 ny aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra. Mafana tanteraka izany aloha raha any amin'ny faritr'i Vakinankaratra iny ny tolakandro. Ny aty amorontsiraka andrefana atsinanan'ny Nosy kosa dia 28 eo eo izay maripana izay amin'ny ankapobeny. Toraka izany ihany koa morontsiraka andrefana, 28 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Raha ny mafana indrindra dia aty andrefan'ny Nosy, 36 aty Androy, 36 ihany koa amin'iny ilany andrefan'ny faritra atsimo andrefana iny, manodidina ny Beroroha iny, 35 moa aty amin'ny Morondava sy aty Maevatanàna aty. Tohizana ihany ny toetry ny andro raha ho an'ny talata kosa indray dia ny zavon-tany aloha raha ny vao maraina dia misy hatrany amin'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany. Any ankoatr'izay kosa dia ho maina ny andro, hifandimby ny rahona sy ny masoandro, mandrahondrahona hatrany ny atitan'ny faritra Melaky. Ho an'ny maripana moa dia 29, 28 ka hatramin'ny 29 eo eo hatrany aloha raha ny afovoan-tany, ary any Motsiraka Atsinanana dia 27 ka hatramin'ny 30 izay maripana izay teto Taolagnaro izany no somary mahatratra 30, toraka izany ihany koa 30 mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 37 degré celsius any Androy any sy aty amin'ny manodidididina ny Beroroha aty. Na izany ara 36 degré celsius ihany aty Maevatanàna aty. Hofaranantsika ny toetry ny andro any Alarobia. Manodidina ny faritry Melaky iny, izany hoe morontsiraka aloha ny takariva dia mbola misy hatrany ny orana tandrifin-drahona kely, toraka izany ihany koa aty manodididina Maroantsetra aty. Fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ny masoandro mibaliaka no tena hiboahan-toerana ao anatin'ny tontolo andro. Ny maripana ho an'izay alarobia izay manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 hatrany ny afovoan-tany, 28 morontsiraka atsinanana, 33 morontsiraka andrefan'ny Nosy any mafana indrindra, 38 aty Beroroha aty no ahitana an'izay. Mafana ihany koa aty farany atsimo, 36 aty amin'ny Maevatanàna Betsiboka dia ahitana 36 hatrany amin'ny ankapobeny. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro manaraka indray ary veloma tompoko.